Noho ny toe-draharaham-pirenena izany dia ohatran'ny hoe mba manana anjara adidy izany izahay HVM Atsimondrano mba hilaza izany izay zavatra mba fantatray momba ny fitiavana ny tanindrazana izany e. Dia ny zavatra tena tiako marihina moa izany dia ohatran'ny hoe mampalahelo ihany ny ataon'ireto zareo solombavambahoaka ireto satria na inona ange na inona e, tokony raha nisy zavatra tsy nety nataon'i Andriamatoa Filoham-pirenena dia tokony mba nitenenina izy, nantsoina izy dia nitenenina, tsy maninona ange izany e, samy Malagasy izany izany tokony afaka mifampiteny, afaka mifananatra fa tsy tonga dia tonga amin'ilay zava amin'ilay tanjona ohatran'izao, izay izany no tena ohatran'ny hoe mampalahelo e, satria io no tonga amin'ilay fiteny frantsay hoe. Hoe qui rira rira le dernier ka matahotra sao dia sanatria ka mitombona izay zavatra izay. Ary io koa izany an, misy fomba fitenintsika ihany koa izay tsy hita izay maharatsy azy hoe ze tsy manota anao kitora-bato, zay. Dia mieritreritra aho hoe tokony hoe tsy izay izany ny zavatra nisy, sady mampalahelo ange ity zao e. Raha ny tena marina ange io lalam-panorenana izay ipetrahantsika sy mbola tompontsika amin'izao io, Lalàmpanorenana natao tamin'ny tetezamita ange io e! Tokony hoe tsy hanan-kery mitovy amin'ireny zavatra rehetra lazaina tsy manan-kery ireny manan-kery rehetra ireny io tao anatin'ny tetezamita. Ny quatrième république izany zavatra tokony tsy mbola tsy nisy mihitsy izany. Ny tetezamita tsy afaka mametraka quatrième république izany na mametraka république mihitsy e! Azonao? Dia nefa izany rehetra rehetra izany a, aiza ho aiza ny fipetrany eo anatrehan'ny lalàna? Izay izany no tiako apetraka eto e! Misaotra tompoko.